Fa tiako ho hitanao fa mbola tiako ianao, ka omeo vitanao raha toa ka vitanao fa mbola tiako ianao, raha toa ka hitanao, ka omeo vitanao raha toa ka vitanao. Saika safitrana hitandrily anakaty le potapota kely iny tô lasa nena i. Fa inona ny tranga, fa sa inona ny problème? Fa vao maraina be de tonga ty tô amin'ny eny. De aza mitomany fa kozy zay ao am-po, ataovy moramora fa ianao marary fo. Avilomandroso de ndana makasesy, de aza gaga raha mahita anao eto mengezy. Mbola tiako ianao, zay ny kozinao voaloha, fa sarotra amiko lesy mianadino ny taloha. Tsisy asolo anao ozy izy ianao raha mbola bandy, fa eo akaikiko eo ihany no misy tambitamby. Ianao le mpampijaly, ianao le zatra miady, raha tsy ampy tambitamby anay kafandray mitady. De miala tsiny akia fa efa tara loatra, merci nandalo akia. Fa tiako ho hitanao e, fa mbola tiako ianao re, ka omeo vitanao re raha toa ka vitanao re. Mba tiako ho hitanao e, fa mbola tiako ianao re, ka omeo vitanao re raha toa ka vitanao e. Efa haiko tsara mihitsy ianao tsy maintsy mbola hiverina, fa de ranomaso sisa no azonao aterina. Za mantsy amizao efa nahita olo-kafa, raha ny amintsika roa tamin'ireny efa voafafa. Lasombany lasa, za efa nanadino, za tena miala tsiny de ny saina alamino. Ekeko hoe tena marina fa ianao ny tompo toerana, ianao ny tonga aloha nefa zay tamiko tsy ferana. Irinao hoe hiverina ny fiainana taloha zay, nefa efa miandry indray le zanakay faharoa. Tara loatra ianao vao tonga saina ny hoe anarina ny hafatry, de tsotra be, ny saina aloha amboarina. Misy kony anjara ngefa aza mbola kivy e, esory anaty lisitra fa za aloha efa tsy izy e. Fiainana mitohy, ianao iriko mba ho tafo fenao matotsy anjarako de anjaran'olo. Mba tiako ho hitanao e, fa mbola tiako ianao re, ka omeo vitanao re raha toa ka vitanao e. Mba tiako ho hitanao e, fa mbola tiako ianao re, ka omeo vitanao re raha toa ka vitanao e. Tenao ty be atany sa tsy malala menatra? Haiko hoe manambady nefa tô manala peratra. Andro ariva be io ianao no tô tonga aty, latsa-dranomaso milaza aminao hoe mbola ty. Fa inona ny tranga? Fangany izy tsy nety? Masonao tô mangana, fanga ianao voakety? Tony aloha ianao de tian'ny mangatsika na mbola tianao ary atsy tafany amitsika. Fa tony vao omaly anelezany lozanao na tonga na nanoratra an'le tsy ho vitanao, de ankehitriny ianao mangataka nouveau départ. Film efa hitako io fa ny farany tsy tsara. Ny saiko te anaiky satria nofo tô tanteraka, fa mifoko lasa vatoka mandahanao tanteraka. Ka leo mba samy mialy so ifandratra fotsiny, efa ho avy zao le vatoko tsy milay ianao. Fa tiako ho hitanao e, fa mbola tiako ianao.